eny tsara fa ilaza zavatra mitombona sady ilaza zavatra misy satria nanao altara ianao tatoato nan'olo tena nivavaka ianao tatoato tena niditra lalidalina kokoa tamin'ny fiarahana tamin'Andriamanitra ianao tatoato hafa le olona mampiasa ny pastera ny fotsiny eto mambavaka pastera fa izy tsy manao afo reny fa ianao zay nan'olo tena tatoato tena niantehitra tamin'Andriamanitra tatoato ny foa mivavaka amin'ny alina tatoato manaiky taridalana nanangana altara tamin'ny alalana fanatitra tatoato ny atao hoe altara ny altara dia latabatra anankiray zavatra anankiray tany anankiray izay anateran'ny olona fanatitra alatsaga zay ny altara ao amin'ny baiboly zany hoe fanaterana sakrifisy dia eo ny olona miteny zavatra dia misy fanahy miasa ao ambadika io altara io lay Andriamanitra iatsonany io altara io ino no manatanteraka ny zavatra teneniny lay olona ohatra bala zao dia Andriamanitra anankiray Asera ihany koa dia Andriamanitra anankiray zay tsy hita maso dia misy mpaminany ireo bala ireo antsoina hoe ombiasy na pimasy dia ireo amin'izay no manatitra fanatitra amin'io altara io mety omby mety osy alatsaka ny rany amin'io altara io zay ny hoe altara dia io mpaminany io amin'izay miteny zavatra dia ilay Andriamanitra nandatsahana n'ilay fanatitra raha Andriamanitra nandatsahana n'ilay rambiby iny no manatanteraka ny zavatra ny tenenina tamin'io altara io izy zay mahazo resaka ataovy ambony ny tanany averiko ihany ny atao hoe altara dia zavatra ohatr'izao mety ho latabatra anankiray mety ho toerana malaladalaka anankiray izay anaterana biby mety omby mety osy sy ny tariny dia misy mpaminany olona na pimasy na ombiasy manatitra mamono an'io biby io alatsaga eo zay ny atao hoe sakrifisy alatsany eo alatsany eo na rany io biby io ho an'izy ho an'ilay fanahy na Andriamanitra na demonia miasa ao ambadika io altara io dia miteny zavatra lay mpaminany dia ilay Andriamanitra nanaterana n'io fanatitra io ilay demonia na ilay fanahy ibalana Asera nanaterana n'io fanatitra io no manatanteraka ny zavatra no teneniny teo ampanaovana n'io fanatitra io izy izy no mahazo resaka ataovy ambony tany tahaka ny Goliata zao dia manana ny Andriamanina izy ary raha niady tamin'ny Filistina izy tsy niady amin'ny heriny sy amin'ny tanjany fotsiny amin'ny maha-olona ngeza be azy fa nozoniny aloha i Davida omba boleny nanozona ny Davida tamin'ny anarany ireo Andriamanina izy ireo Andriamanina pluriel maromaro zany ny Andriamanina ao raha nivadika tamin'Andriamanitra koa Israely tamin'i Jehova dia nanan'Andriamanitra anankiroa izy ibala sy Asera ohatra hoe kalan'ory sy zaza vavin-drano roa zao zay dikan'izany manana altara i Goliata ary io altaran'io no efa nandatsahany fanatitra ary nitenenany zavatra zay natonga anazy nasana ny teny tamin'ny zanak'Israely maha olona anankiray ady amiko ny antony matoky an'ilay Andriamanina izy lay nandaterany fanatitra ankehitriny ianao tsy andatsaka ratsony satria efa vitany Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana ny fandatsahany raha farany ka tsy misy sorona biby ho alatsagantsony mba hiatsonan'Andriamanitra fa ny mpanompo sady ny zao tontolo zao ny mbola mitohy amin'izany fa ny zanak'Andriamanitra tsy hoe anangana altara ntsony ka andatsaka rana biby na rana ondry eo vitany Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana zany fa ny altaranao aty aoriny dia ao amin'ny fonao ianao ny manangana altara ao amin'ny fonao ao misy latabatra ao ianao ny mandatsaka zavatra mararo ho anao
marary aminao mba hiatsonao ny Andriamanitra ao. Alleloia. Raha misy olona mety mietrehitra hoe rehefa nandatsaka ny raha teo amin'ny azo fijaliana Jesosy dia efa milamina daholo ny fiainanao tsy hiany valany. Ny garantie tamin'ny raha nalatsaka Jesosy teo amin'ny azo fijaliana dia fiainana mandrakizay. Alleloia. Vie éternelle. Tsisy zava-kafa afaka mahasolo an'ilay raha nalatsaka Jesosy Kristy teo amin'ny azo fijaliana mba handovana fiainana mandrakizay, fa iny ihany no ananantsika antoka handovana fiainana mandrakizay. Fa raha tia mpanorosy ny fiainanao iny hoe aty amboniny tany dia mila manangana altara ao am-ponao ao ianao ary miantso ny Andriamanitra ao mba hambaly amin'ilay altara natsanganao ao am-ponao ao. Izy zay mahazo resaka ataovy amboniny tanana tenany hoe révéleo papa. Mazava sa tsy mazava zay no mahatonga hoe misy mpino malahelo, misy mpino mahandro, misy mpino mijaly, misy mpino tafatava vaoka, misy mpino lasa lavitra, misy mpino manan-karena, misy mpino hitany hoe mafiadiny nanombohany fa tafity izy tetỳ aoriana taty. Ny antony dia tsotra, manangana altara izy. Misy altara atsangany marary ao am-pony ao. Zavatra reny hoe marary ao am-pony. Ianao tsy hoe anangana altara ohatrany asiko latabatra eto dia eto anao fanatitra eto alatsaka eto alatsadra eto ty biby ty na ty ondro ty. Non, any am-ponao ny altara. Renao mihitsy hoe misy zavatra latsadrana alefanao zany, misy zavatra mararina alefanao zany. Zay lay altara resako zay. Dia miantso an'Andriamanitra ianao mba hamaly anao no lay altara zay nalatsaka ao, no lay altara natsanganao, no lay fanatitra naterinao teo amin'ny altara. Ny altara tsy altara raha tsisy fanatitra eo amboniny. Fa matoa zay manangana altara dia misy inony fanatitra. Zay natonga ny Abrahama nitahinany tamin'ny fomba miavaka, satria rehefa nahazo any Isaka i Abrahama, Isaka nanomboka tovolahy mahafinaritra no mahita azy, tovolahy mahafatifaty kely, dia o Jehovah Andriamanitra nizaha toetra azy. Ry Abrahama, ry Abrahama, mandeha ihany ianao any amin'ny tendrombohitra Moria, lalany katelony io 3 andro vao tongany, dia hoento ny zanakao. Ny zanany amin'io roa, Ismaela sy Isaka. Fa nipresizena Andriamanitra tsara, hoento ny zanakao, que ne suspende misy an'izay. Ny latokanao, satria tsy tamin'ny vadiny nazahoany an'ilay anankiray, fa directive tsy izy avy tamin'ilay vadiny, dia niarakaraka tamin'ny agara tany izy. Ilay tianao dia mazava ho azy hoe izy zany Isaka. Atero atao fanatitra hodorana eny amin'ny tendrombohitra Moria. Inona ny anaran'izay? Altara. Lazaiko anao fa tsy mora izany. Vao mandray an'izany fotsiny zany dia ohatrany hoe misy zavatra latsadrany anaty fo any. Oy, Isaka hodorana mafy zany. Baiboly tsy nilaza mihitsy hoe nifampiresaka hono izy mivady rehefa avy nandreny feon'Andriamanitra izy. Fa mino fa tsy nahita tory izy nandritra ny alina. Ary na tsy mbola tonga tany amin'ny tendrombohitra izy efa nitsangana sady ny altara tao am-pony, efa nisy raha latsaka sady tao am-pony. Baiboly dia milaza fa ny fo maraina i Abrahama dia niteny tamin'ny zatoviny ary nandeha lalany katelona nitaingina ny bibiny. Rehefa tonga eo akaiky le tendrombohitra tamin'ny 3e jour dia ozy izy tamin'ny zatoviny, mijanona eto ianareo, fa izaho sy ny zanako andeha hiakatra amin'ny tendrombohitra iry, andeha hiankoka amin'Andriamanitra, andeha hivavaka amin'Andriamanitra. Andeha ninona hoe amin'ny Abrahama zany zany vavaka zany tsy zavatra tsotsotra. Amin'ny Abrahama ny atao hoe mivavaka tsy égale hoe tompo ao, tsy zavatra tsotsotra. Ary zay nampandresy ny fiainany, fa ny fivavahany Abrahama fivavahana hafa mihitsy. Andeha ankeriky hivavaka izahay, fa rehefa avy eo hiverina eto.
itsy ny teny hoe andeha ry zay a fa rehefa avy eo za iveroneto fantany fa ny andriamanitra matoky a ka na dia nasaina terina ho fanatitra hodorana azy Isaka teo izy hoe mbola ho velomniany io satria efa mifanomezany takatry Abrahama fa ny zavatra aterina dia tsy maintsy mbola averina amin'ny azy raha ny marina amina fanatitra io fanatitra omenao io dia miverina aminao ihany halleloia dia lasa i Abrahama dia ozy Isaka dada o andeha anatitra fanatitra ny diatsika eny anaka ity ozy ny kitay a androna n'ilay fanatitra ity ny afo ity ny antso fa aiza moa le fanatitra andeha hodorantsika io dada aiza nefa sika andeha anao fanatitra kanefa izy natao fanatitra Isaka marary zay tsy niteny Abrahama hoe ianao anaka natao fanatitra Andriamanitra ozy izy Jehova no mahita an'izay atao fanatitra hodorany fandao atsika sady mandinika ny zanany izy mety niteny angamizy leo ianao mandeha alohako anaka sady mandinika dia hodorako zany ty Abrahama ataoko fanatitra zany ty androany ataoko eo ambony altara zany ty androany mety nandeha moramora izy rehefa kaiky tonga eo amin'ilay tampo tendrombohitra rehefa tonga teo mety nakaina kely nangataka hery tamin'Andriamanitra meoery aho fa tsy vitako dia miara manao an'ilay altara eo izy mianaka mety miaraka manao miaraka manangana eo vita ny altara nanomboka ny fatorana Isaka fa naninona ianao dada fa maninona anao ataonao an'izao tapenana ny vavany tapenana ny masony nataingina eo ambony altara rehefa nataingina teo ambony altara tsy maintsy vonoina voapretina ny afo naka antsy izy Isaka amin'ny efa tampona ny masony efa tampona ny vavany miaraka amin'ny alala elo ary ny fony i Abrahama amin'io fotoana io efa latsadrany anatiny any satria disondeza sy goavany ny zavatra ho ateriny ao ny fananany ambony indrindra ny nateriny teo ny teny fikasana izay nandrasany tao anatiny 4 taona mahery tao anatiny 5 taona teo ny andrasana an'iny mahery no rehefa tonga nasaina tao fanatitra narary taminy naka antsy izy manomboka iainga ny tanany foniny izy ny fony efa latsadra talohan'ny Isaka latsadra misy feo avy any an-danitra feo mahery zay tsy natafihetsika ny Abrahama ry Abrahama aza manintsitra ny tananao amon'ny zanakao fa hita izao fa tena lehilahy matahotra n'Andriamanitra tokoa ianao ka tsy miaro ny zanakao ho atao fanatitra eo anatrehako latsaka ny antsy toy izy Abrahama hoe novana Isaka fa mily izy mianaka tomany izy mianaka hita n'Andriamanitra fa lehilahy vonona ho amin'ny altara lehibe i Abrahama teny voaka ny teny avy any an-danitra manomboka izao i Abrahama tena goavana ianao ary mitaranako rehetra goavana daholo no hifasahinao amin'io altara natsanganao io ary mitaranako na dia mandalo io ny vavady ny fahavalona aza tsy matahotra tsisy afaka maninona io satria ny altara natsanganao mahatonga ny feo anay mandrakariva ny feo alanitra mandrakariva hiteny any amin'ny fahavalonao any ka raha mbola misy koa atao hoe taranaka Abrahama tsy azo ny fahavalo ataony nininy noho izay altara natsanganao halleloia Baiboly dia milaza fa Abrahama vokiandro afa-po ny aina vao nandao an'ity tany ity ary ny zanany na Isaka na ny Jakoba na ary Josefa ny taranany ny aina tamin'ny atao hoe fanambinana Andriamanitra harena avy amin'Andriamanitra tanjaka avy amin'Andriamanitra ary tsy misy tarana ny tsy fantatra zany fa nalaza daholo ny tarana noho izay altara natsangana izy no mahazo ny atao hoe altara atsangana ny tana ampidino ny tana ka noho izay fanatitra naterinao noho izay altara natsanganao tatoato
no zay altara avy any am-ponao natsanganao tato ato miteny aminao ny tenin'Andriamanitra eto zao efa ampiditra anao amin'ny tany soso malalaka izy ampiditra anao amina tany soso malalaka izy ampiditra anao amin'ny tany feno fahasoavana izy ampiditra anao amin'ny tany feno arena izy ampiditra anao amin'ny tany feno fanambinana izy satria hitany izay nataonao miresaka zavatra marina eto miresaka amina karazan'olona zay nanaiky ny taritalana ampiditra anao amina tany soso malalaka izy amen ampiditra anao izy alleluia wow ary mino afa ity volana desambra ity ampidirana anao amin'izany fitahina bevava izany amin'izany fitahina bevava izany amin'ny anaran Jesosy avy any Nazareta amen sisy fampanantenana bokata ao anaty baiboly ary ako rehefa mitory-teny eto tsy tondra fampanantenana bokata ana fa ty laza zavatra maro aminao misy ny andro ny fizahan-toetra fa misy andro zay tsy maintsy ampidirana anao amin'izany tany nomanin'Andriamanitra izany raha mihina ozy ianao ka hovoky manaram-po amin'ny hanina ianao tandre fandrahoatininao Jehova Andriamanitra antanio ny namanao mba hifananangana altara va ianao ampiditra anao ao izy misy prix à payer misy prix tsy maintsy payena ny excellence na ny fahatsarana eo amin'ny fiainana misy prix tsy maintsy payer ny fiainana mandrakizay dia nomena antsika tamin'ny rano latsaky Jesosy teo amin'ny azo fizaliana ary ny vidiny alohanao dia ny fahamasinana ny fahamarinana ny fahetsena finoanan'Andriamanitra ny fanambinana eo amin'ny fiainana tsy mipotra ho azy fa misy prix tsy maintsy payenao misy zavatra tsy maintsy alohanao Jehova Andriamanitrao efa ampiditra anao amin'ny tany soa dia tany misy renirano sy loharano arano lalina iny amin'ny lohasasy ny tenivohitra tany misy varikitika sy vary ordea sy voaloboka sy aviavy are-ponga be-danitra tany misy azo oliva sy tantely tany izay ihinananao hanina amin'ny fanaranam-po sady tsy hanany zava-mahory akory eo ianao raha misy ny fotoanany fizahan-toetra dia misy ny fotoanany fanaranam-po amin'ny fitahian'Andriamanitra amen zao fotsiny le izy aza malaky mijanona raha misy zavatra tao ny manao zavatra ady vo afaka manao zavatra anankiray raha tsy voasaka ny fahavalo ianao hanao an'le zavatra dia ataony zay tsy afahanao manohy an'le zavatra ataonao raha voatoinao zany dia ataony zay atonganao tsy avita mamita niny hatramin'ny farany na marana niny zay mahatonga amin'ny teny aminao aza mbola ajanona lay amin'ny romby ny folo alina aza mbola ajanona aza mietrehitra ny manresy fotsiny amin'izao izay ny olona atsika manko manao ariary zato eo am-pandriana mietrehitra nyresy fotsiny amin'izao mitondra mambavaka pasterany zay zareo tsara le olona tany ivelany mangataka vavaka taty amiko ekena fa zaho mivavaka ho azy fa misy zavatra ihany koa tsy maintsy ho ataony mifady hanina ianao tsy misakafo ianao mandritra ny andro tontolo andro ianao tsy mihinana dia mivavaka ianao fa tsy hoe zaho fotsiny no mivavaka aty dia milamina fa misy zavatra mila ataonao any ary rehefa nivavaka ho azy dia ho ny fanahy tao aminy izahay tsy hiala ato ary tsy avelana ny vadiny teratany vahiny nakanazy tetia Madagasikara
dia nipetraka ireo any ampita-dranomasina efa misy firenena tsy fantareo telo sarony ny findrafondrahan'ireo fiainany zareo nandresy tsara sady mandroso tsara izy tsy hoe andeha hiasa any an-trano any ampita-dranomasina tsy ratsy akory zany fa hoe vady mariage marié légitime nanana ny fiainany tena ambony fiainana zay ozy dia nanan-katao niteraka vitsivitsy izy mivady fa tampotampoka teo narary rangaha votsitra tamin'ny asany velomany rangaha tsy nisy vola tsony hity sabony ny passeport mitazominy hôpitaly ny zanaka tsy nisy nianatra itsony lasa nanao divorce jery tsara zany zavatra rehetrarehetra zany dia ny famerina indray dia fika manana manao asa solo sisa mamelona dia ozy izay pastera ny raha vaviko no nyteny tagniko hoe za tsy sa manaika raha ambony niveau de vie noho iza ianao tsy hoe nyresaka tamin'olona izy le raha vavina fa nyresaka ny vantana taminy tsy ekeko raha ambony niveau de vie noho iza ianao dia le raha vavina manana tromba ny trombany nametraka n'le raha vavina any ivelany mipetraka any ivelany ary le trombany no anaterany fanatitra dia ny fiaolona iandriamanitra le andriamaniny eo amin'le altarany no namelany le ranabavy narary ny vadiny ranabavy afakasa vadiny ranabavy potika ny fiainany ranabavy no lay altara natsangany ravavy altarany namelezana azy dia potika izy ary tsy nanana fiarovana izy matopotika dia ahoana kosa moa ivavahana amin'izao fotsiny dia hiarina ny fiainana tsia ianao za mieritreritra an'izany fa tsy maintsy misy zavatra ataonao ankoatra ny vavaka atao hoanao izy izy ny mahazo resaka ataovy ambony ny tanana zay ny mafaible fiainana pino marobe satria miantetra fotsiny izy ivavahana dia milamina raha ivavahana ianao misy zavatra mitranga fa raha te hiakatra ianao misy zavatra tsy maintsy ataonao reko ny onction miasa atao anatiko amin'izao raha ivavaninao possible ahita asy sy anana asy kanefa tsy voatery ho tafajanona aminao le asy raha ivavana ianao possible manana vady manam-bola manan-karena sady manana an' jesosy kanefa tsy voatery ho tafajanona aminao le vady raha ivavana ianao possible isy business mipoka be nefa tsy voatery hijanona aminao ny vokatra zay business zay ny antony dia zao misy zavatra tokony ataonao fa tsy nataonao fa aly fotsiny anao hoe nentina mambavaka dia nisy zavatra nipoka zay no mahatonga tsy manana ena maso itsony azao miteny amin'olona hoe manangana altara ninina ny zavatra mety hoe veriny hoe ty olo ty misy zavatra zao ny an-tsainy tsy miraraha zany tsony fa ny fahamarinana dia izingiziniko hoe tsy maintsy manao zavatra ianao raha tianao izy fiarovanaandriamanitra sy fipoana avy amin'andriamanitra iray halleloja za leo mitondra fiangonana miaina ao anaty fanatrahana dia hita fipoanany aminao aralasana vavy malala halleloja misy fotoana tratra nyty zavatra ty tao an-tsaiko misy fotoana misy zavatra tsy sahako hijoroana tsy sahako hitorena sao everiny olona fa ty vola dia noho izay fisainako zay dia tsy saha miteny na dia fahamarinana zany izy kanefa rehefa mizoeko tavela ao anaty fiainana ambany ny mpino tavela ao anaty fiainana ambany ny fiangonana za tsy isy mikritika hoe olona io ohatra zao fa le fiainany mpino foty kosa tavela ao ambany ao resy lahatra amin'izay aleo izingiziniko ny fampianarana maro ny baiboly fa mila manao zavatra ianao raha tianao no atsangan'andriamanitra sy ho arovan'andriamanitra ankoatriny ianao le ivavahana halleloja zay mila mahitanao tafavoaka rahalasana vavy malala mila mahitanao ambony mila mahitanao matanjaka mila mahitanao lasa lavitra lazao ny ao akaikinao tsy ampy ny vavaka atao ho anao fa mila misy zavatra ataonao teneny zay mbola tsy nitenenanao zava-dehibe ny vavaka ao ataon'ny papa ho anao sy mama ho anao ary mampitranga zavatra ao amin'ny fiainanao hoe zany fa misy zavatra tsy maintsy ataonao
hainao avy ianao raha lasana bavy malala. Ny fipoahana rehetra dia ialohana altara, ialoavana altara, ialoavana sakrifisy eo ambony altara.